Hotelin'i Dadabe. Tantara soratan'i Andriamampionona Harena Sarobidy. Ho lalaovin'i. Volatiana, Nadia, Mura Nicole, Miaina Mickaela. Niaraka tamin'i Val, Tiana Mampionona, Haja. Nandre feo. Harena Sarobidy. Tompon'andraikitra. Haja Andrianantenaina. Io, io, jereo fa mbola ao daholo. Asa aloha tsy mi-capter feo fa zao pause zao dia efa manambara hoe miady vava be amiko izy. Zao! Mifelahany mihitsy aho zay izy vao nandeha. Andriamanitro ô! Fa inona ary ity hitako ity ity e? Tena lasa simba ohatran'izao mihitsy ve ny sainy? Io fa nino. Mba mahay kosa aloha le Ferdinand izany nanao montage an'ity zavatra ity izany e! Ohatry ny hoe mba marina. Tsy araka mihitsy hoe tsy lalao akory io olona miantiady io. Vita tao anatin'ny raim-pimaso aloha izay ny valifatiko efa niriko hatramin'ny ela. Ela izay a! Miady sy tsy mifampatoky tanteraka zareo izao. Rahampitso sisa, haka tsirony faraparany amin'ny sata aho izao dia avy eo izy alefako any amin'ny vary tsy mifody any amin'izay. Mino aho fa tsy hanaiky mora foana io fa atao mamo aloha e. Mampanaonao foana mihitsy marina ity fitiavana ity ka. Fitiavana hoe? Mbola tia an'i Sata tokoa aho ve sa fankahalana azy tanteraka sisa ny ato am-poko? Fitiavana ve dia ho tonga hatrany amin'ny famonoana azy? Asa! Tsy raharahako. Tamana amin'ity milalao vehivavy lavo ity mantsy ianao ry Sata ka sendra mahay azy an! Ary toa tsy miteny mihitsy ianao ry Sata? Fa fa maninona ianao? Sady toa manganohano ny masonao izany? Aa, ohatran'ny tonga dia tohina tampoka izany ny foko nahita ny fihetsiky nataon'i Lalao. Nefa dia vehivavy mendrika sy tia fandeferana anie izy iny e. Ohatran'ny hoe nofy fotsiny izany ity zavatra iainako ity. Sao dia mbola eo ambony fandriana eo akaikin'ny vadiko ihany ary za ity fa reniko nitory fotsiny. Humm, tsy nofy izao fa tena izy ka. Ary mitandrema tsara koa fa sao dia ny sainao no simba voalohany eo. Fantatro tsara anie raha izehinao izay ry Sady e! Noho ny ditranao ireny ihany izao no nahatonga ny vadinao lasa mailomailo ohatr'izao. Amiko fiarovana ny vadiny ny antony anaovany an'izao fa tsy hoe fitondrana tsy mendrika. Hitany hoe sodoka amin'ny vehivavy metimety ny masonao dia mailo izy raha vao nahita anà dia tsy te hijanona ato amin'ity hotely ity fotsiny e! Dia nitady fika ilana vanona mba hampiala anareo haingana ato. Humm. Dia miala tsiny indrindra nampisy olana e. Izay rahateo koa tsy maintsy hody ihany rahampitso dia ny rahampitso fa tsy maintsy ho entina any amin'ny hopitaly haingana i Lalao. Maninona tsara? Hody rahampitso? Humm. Ataovy adala raha hamela anareo hody eo izany. Tsy hisy ho tafavoaka velona eto izany e. Ary aleo aloha mody hanao tsy taitra mihitsy fa tsy. Zany ve? Fa nga ny grave indray ny état an'i Lalao ao no tsy mety sitrana aty mihitsy? Tsy haiko tsara fa raha ny firesak'i Radoko dia ohatran'ny tsy dia atahorana ihany ka. Fa ilay miditra hopitaly mihitsy no tena mahatsara azy. Zay ary fa andeha ah. Misaotra e! Sady miala tsiny koa amin'ny fanelingelenana aminao amin'izao andro izao. Andeha sady ve? Tsy aleo ve aloha mba hanalanala an'izany fahasorenana kely izany? Sady nareo koa izany efa handeha rahampitso. Tsy aleo ve hisotrosotro kely faraparany tsika e? Atao fanaovam-beloma? Dia esory koa ity miala tsiny lava ity f'inona ary ity? Eny ary e! Fa efa ela akia izany tsy nisotro intsony a! Tsy maninona ka! Na jus sy mofomamy aza dia efa mety e! Sa ronono sy mofomamy no tianao? Ah, aleo ary jus sy mofomamy e! Aleo ilay mba mangatsiatsiaka koa no atao fa sempotry ny hafanam-po izany saiko izany. Inona daholo re izany e! Eo aloha ianao hakako jus mangatsiaka vetivety ao anaty frigo eo fa mitady ho lasa lavitra mihitsy anie izany rediredinao izany e! Misaotra akia Nadra a. Ie, na jus aza dia efa mety. Asiana drogue kely fotsiny dia efa ao izany. Fa tsy adalako ho vitan'ny famelan-keloka izao fotsiny ny fahadisoana goavana nataonao hatramin'izay ko. Kilalao tokoa moa ny fiheveranao ahy e! Vatana saribakoly sa vata kitay e? Humm-tss. Io hono ka raha mbola tsy nankao amin'ny Avato ihany ka Raholy dia nankaiza ka? Raha sanatria tokoa ka tafavoaka ny tamboho izy dia ho re fa nahita vonjy. Aa! Tsy possible hivoaka any ivelan'ny tamboho kosa moa izy e! Feno mpiambina ny tanàna. I Mama rahateo mahita azy voalohany raha tafatsoaka any ivelany izy. Olona tsy miala eo ambony caméra iny. Dia lasa aiza anefa e? Oay! Ary iza koa io vehivavy lava volo be miankina an-trano io? Ary tena io olona e! Loza! Tena izy io! Tena io hiditra varavarankelin'ny miabo io izy marina! Tssy! Tena tsy tonga alohan'io ao intsony aho! Aleo ahoana hitady fika dia averiko aparitaka ohatran'ilay izay niady tao an-dakozia tao ihany ny voloko. Zay. Oadray! Ioty! Ry lanitra ô! Maty aho! Maty aho ny Ao ataovy eto amin'ny soroko ny tanan-dry fa ho bataiko ndry dia apetrako etsy amin'ny seza etsy. Zay. Ao akia ny tsara amin'ny seza amin'izay ny lamosin-dry, amin'izay mahazo aina tsara. Aoh! Fa avy taiza ndry izany e? An? Maninona no avy eny am-baravarankely no miditra? Sady jereo ity volon-dry toa misaritaka be ohatry ny hoe olona avy niady izany. Yoly a! Fa nisy inona? Ah! Loza ity fa tsy mahateny mihitsy aho. Aleo aloha hisotro rano haingana. Rano. Rano? Andraso ary fa aty ambony latabatra aty misy rano amin'ny tavoahangy e. Ity ary. Oay, sotroy miadana ihany e. Ny avo a! Andao hody e! Andao tena hody ny avo a! Fa maninona akia? Kay tsy normal aty hotelin'i dadabe ty ry ny avo a! Andao hody fa ho faty atsika! Fa inona ary izany zavatra tenenin-dry izany fa tsisy azoko mihitsy nge e! Tsy normal ahoana dia fa maninona tsika no ho faty? Fa maninona ndry no miteny an'izany e? Tsy hihinana ianao raha tsy mahita an'izany saingy. Saingy inona e? Saingy raha entiko any amin'ilay toerana koa ianao dia mety ho fatin'ny vazaha irery aho. Aa, Yoly a, raha tsy tian-dry higorodana ny lohako a, dia mba mitonia kely mihitsy aloha ndry. Dia hazavao hatramin'ny voalohany hoe avy taiza ndry io. Angaha ato misy vazaha izany? Aa, aa, aza voaina mihitsy. Aza voaina ka! Fa maninona? Za ihany ny avo a! Tss, rotsy ihany ary izany. Aa, ny avo a! Ny avo a! Oay! Kay efa ato sahady koa ianao tsy vanona ity e! Rotsy, ary toa misarita-bolo be koa ity ndry. Ny adalan'ny olo ihany io ry ny avo a! Aa, dia sanatria ve ka tonga hatrany amin'ny fisintonana volo koa ity adinareo e? Vanona ndry rotsy a! Tena tsy vanona e! Ee, hiteny anareo roa vavy kosa amin'izay aho fa tena leo e! Aoka izay le ady, aoka izay le fifaninanana. Tsisy mifaninana izany intsony ry ny avo a! Masoko roa mihitsy no nahita fa famonoan'olona ity hotelin'i dadabe ity. Manin? Zany hoa! Fatin'olona be dia be no hitako tao an-dakozian'i Rojo tao sady feno vazaha be dia be koa miasa ao. Fa ndry ity ve ry olona lasa adala? Asio fetrany ihany ilay fifaninanana na izany aza a! Mba mamorona lainga hafa ahay. Yoly a! Dia zavatra tsisy dikany ohatr'izany ve dia hamoronana lainga goavana be ohatr'izany e? Raha ilay super glue teo mba azo leferina ihany fa raha miampanga olona ohatr'izany kosa tsy mety ry Yoly a! Fantatro fa tsy hihinana ahy ianao raha tsy mahita fa tsy mandainga amin'ny zavatra ohatr'izany ihany avo a! Ekeko koa fa tsisy olona hihinana ahy mihitsy raha izao ny entana mahazo ahy izao. Yoly a! Ohatr'izany ve ny fika entin'ny hambaboana an'i Avo e? Tena tsy avotra intsony ity sipa ity fa tsy mahataty compétition. Manginy ry Rotsy a! Eto amin'izany toerana tenenin-dry izany ary aho ry Oly a! Ny avo a! Dia tena hoe ho any tokoa ve ianao e? Tsy efa hita ve hoe lasa mikorotan-tsaina ity zazavavy ity? Raha handany fotoana any ihany, tsy aleo ve avy hatrany dia ho any amin'ny dokotera aho haingana? Mbola ho amin'ny labo izy tsika miteny izao. Tena raha tsisy an'i Afy teto aho, ohatran'izay ndry efa matiko teto ry Rotsy a! Aa! Mitonia amin'izay ndry fa efa manaiky ho any amin'ilay zavatra hitan-dry ary Oly a! Andao ary ho eny. Andao e! Tarito ny lalana ry Oly a! Inona no mbola mampihanahana? Matahotra ny hiverina any ary ny afo a! Misy vazaha mpamono olona be ao a! Maty any tsika! Zany eto efa nenjehany fa voritrany e! Tssy! Eh! Ka inona ihany ary no tianao ataoko ry Oly a! Mba tsy ianao irery no mankany fa mba miaraka amin'i Ramose Sata ohatra! Nisy zavatra saika mba nilako azy koa teo dia niantso ahy izy saingy mbola mitafatafa ao amin'i Madame Nadra ao hono izy. Aza hitako fa efa voafandrika ao kosa i Ramose Sata. Sa mety mbola tambatambaziny fotsiny koa ve androany ohatra? Raha tsy mety ndry ihany izany dia mankany amin'ny dokotera ao amin'ny labo tsika. Ary tsy mankany an-dakozia intsony fa tonga dia omena calmant aminy ndry. Dia rahampitso indray vao mankao an-dakozia. Dokotera sahirana miasa ary indray ve no avezivezy eo? Dia tena nino tokoa ve ianao hoe lasa adala araka ny tenin-dRotsy? Ka porofoy ary fa tsy mandainga ndry e! Ahoana moa no inoako hoe olona normal ndry amin'izao paozin-dry izao? Ny olona normal azo alamina. Raha izay vazaha izany tsy atahorako fa za koa nge mahay miady e! Ah, andao ary e, ndao eny. Zay ahay. Dia tsy mikoropaka ndry rehefa ao fa calme tsara a! Ao saky aleo ny tanako dia ndao. I Rotsy mandeha ao alohantsika dia amin'izay ndry tsy mitoditodika. Ah, tena tsy nisy azoko natao marina fa dia nanaraka am-bokony fotsiny sisa. Tompo ô, inona re no hitranga avy eo e? Dia tsiky tsy ravin'ny rojo teo tena milaza zavatra mihitsy. Ary lasa aiza re sady toa tsy ahitana olona mihitsy ny ato izany. Na ny havizanany na olo toa tsisy hitako daholo e. Dia nankaiza aby? Hum. Fa tena malasa saina aho aty ahitana hazo alalao ty e. Tena mbola tsy nahita ohatran'io hatramin'izay niainako marina. Nanandrana nanindrona kely ny kibony tamin'ny fanjaitra aho fa tena nihetsika ny kibony. Izany no midika fa mahare izy ary efa mifoha. Kanefa ny ranotanany sy ny tongony ary ny takolany no nandravako ny tsindromina kely dia tsy dia tsy nihetsika izany mihitsy e. Nisy rà nivoaka kely ihany fa e e. Tsy nety nihetsika mihitsy e. Ohatran'ny hoe paralysé izany ny faritra sasany amin'ny vatany. Kanefa ny raha fo no jerena dia normal tsara. Eh se! Inona re ry Tompo no afaka navoatako an'i Lalao ty e? Dia ho sanatria tokoa ve ka tsy hisy fanafany intsony mandra-pahafatiny e? Ah! Ary toa maheno ny feon'i Nadra sy Satana ambadika any ne za zany e? Andraso eo any ah! Ty amin'ny varavarana ty misy makarakara kely azo itsikilovana. Ry lanitro! Tena izy roa mihitsy ny reto fanorokoroka reto le ty e! Fa ahoana e? Efa mirozirozy aty fotsiny ity nefa ny vadiny ary tena hum mampalahelo. Dia noveriko efa mba niova ary ity sary ity kay mbola manohy ny toetra ratsiny hatramin'izay ihany ity izy marina. Lalao a! Toetran'izany ity mandatsa-dranomaso aminao. Dia aiza amin'izay ilay izy ry Oly a? Io fa mijerijery aty daholo anie izany mpahandro sakafo ato izany e! Mino aho fa ireo koa izao maharaka ny zava-misy marina ato fa eo dia mody manao olon-tsotra eo aby. Tena tsy misy tandroka tokoa ny ratsy fa mody manao endrika anjely avokoa. Yoly a! Aiza hoa? Ah, ry varavarana menamena ry ve izany tondron'ny tanan-dry izany ry Yoly? Ie. Ay! Aleo ary ovaiko e! Dia hiditra ao mihitsy aho. Aza miditra any anatiny any fa efa ety avelany ety ihany dia efa mahatazana ny ao anatiny re e! Sao tsy tafavoaka ao intsony avy eo. Eny indray ary ko! Ao fa ataoko daholo ny sitrapon-dry fa raha tratra eto amin'izay kosa aloha ny laingan-dry ry oly a! Dia ahitako amin'izay ndry. Dia aiza amin'izay aza izay fatin'olona amin'izao ka! Miaraha-mahita tsara tsika izao a! Fa tsisy n'inon'inona ato afa-tsy ny stock na sakafo fotsiny. Fa toa tsisy ato daholo intsony tokoa. Tsony? Dia hoe mbola tsony ihany ve? Mihevitra mantsy ndry fa tsy handany andro ankaty mihitsy ny avy dia mody hamorona an-dry lainga fotsiny izy a! Ny avy no azon-dry fitahana ry rotsy fa tsy za velively a! Tena mahagaga ny fahaizan-dry manao cinéma marina e! Oadray! Tena tsy mba manana fatahorana an'Andriamanitra mihitsy ndry ity na dia kely aza. Aoka izay ilay manao teny mifanafintohana ry zareo a! Ka zao kosa ve dia mba rariny ry ny avo a! Za foana lasa victime amin'ny hadalana ataony. Hita fa efa voadio anareo tsara ity hevitra ity dia eo dia faly midingin-drambo eo tony. Le ty e! Na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy mipoitra eo foana ny marina e! Fa tsy avelako hamonana efa mianaka eo izany nareo raha mbola eto koa aho. Fa moka inona ary no nanaikitra an-dry ity e? Aoka ho azy le ady ry oly a! Ha! Ho alina ity e! Andriamanitra ô! Reo, reo ilay zavatra noteneniko anao ry Niabo a! Ka nafenin-dreo tao ambony plafond teo ireto dia nirotsaka daholo tamy ianao nikapoka sisin'ny rindrina mafy teo. Fa inona ity e? An? Ahoana izao ry Rotsy a? Hein! Tsy mahateny intsony ndry! Aiza daholo ilay vavabe an-dry teo ireto? Mangina teo ndry dia danaingana mandositra rahendry e! Inta makaty i Ferdinand. Ah! Oay le ty e! Andranaingana ary ny avy dia mbola lavitra zareo a! Enao anie nendasin'ireo voalohany eo fa tsy vehivavy malemy kely io e! Malaky! Andao haingana ry oly a! Aiza ny tanan-dry tantanako? Aleo aty lalana. Loza ity fa nisy mipetraka any ambadika any man. Tena ho ataon-dreo mama eto marina ny ahy. Ne le tuez pas. Non, ne le tuez pas. Miabo, miabo, Andriamanitra, tena mpitoky fa zary e. J'ai dit ça suffit. Hey! Miabo, ka, vonjeo olona, vonjeo. Tena sahala Ferdinand Dozy mihitsy marina ny nanidy ahy teo satria olo tsy narahako na dia hoentin-dreo any aho fa ny hafa no tsy ekeko kosa e. Andeha hitady hevitra any amin'ny mama haingana aho. Tena leo an'ity ndry manondrana lava ity mihitsy aho Rotsy a! Dia inona no atao ry mama? Dia inona koa nefa no mampitomany an'ity an'izany e? Dia efa avela zareo entin-dry zareo any amin'ny Monsieur Droit any. Sady tsy maintsy entina izao hariva izao daholo koa nge zareo rehetra ireo e! Mitetika ny hody rahampitso manko ireo! Eo ianao fa handeha hamory ekipa hanomana plan izao dia izao ihany. Andraso aloha, ento any daholo ry zareo ry mama fa fa iny avy ihany aza entina any a! Maninona? Fa ilay ity atao inona io? Tsy tiako ho faty any fotsiny izy satria. Satria maninona? Satria tiako izy ry mama. Maninona tsara hoe ry kiarakely ity e? Izany ho ahy e! Tiako izy. Tena mitapitapy mihitsy ity zaza ity. Manondrana foana. Anadahiny tiako tiako ah tiako ah mirediredy. Maninona? Fa mitapina velona lava-tsofin-dry ity e! Anadahinao iny hoa! Mbola zandrinao amam-bolana koa aza. Fa inona koa izany loza lazainao izany ry mama? Anadahako avy aiza? Dia maninona ianao izao vao miteny an'izany? Ka za ve moa nanam-po hoe hitia an'iny ry ity e? Nga moa ndry ity liana amin'ny lehilahy tao ihany fa tsy hoe hisafidy ho tokan-tena ohatranà indray ka! Raha azoko tsara izany dia tsy tena ray niteraka ahy iny dadako iny. Ee, i Sata no tena rain-dry ry Rojo fa tsy iny velively a! Andry! Nitaiza an-dry fotsiny iny fa tsy niteraka an-dry akory. Tantara tokony efa nitsoriko tamin-dry hatramin'ny voalohany tamin-dry Sata mianakavy vao tonga taty iny izany fa ndry moa tamin'iny tsy tonga ara-potoana dia niova ny aim-pirako. Odry! Ary fanindritina ho aiza koa iny? Eshi! Ho aiza eo tsony koa nefa e! Aleo kiandra kely amin'izay fa tsy. Allô Ferdinand? Oui, je sais tout. Vous allez où avec ces deux-là? Ok, on vous rejoint plus tard. Maty ny lohako marina. Kay! Oay! Ary iza koa io olona mipetraka amin'ny sisiny io? Matory ve izy izany? Sa. Ah! Toa, toa ohatran'ny avy ne io e! Ie! Tena izy mihitsy io fa tsy mandiso ahy ny masoko ka! Ny avo! Ny avo ah! Ary aleo hiarina eto haingana dia hanatona azy eny fa tsy tsy maheno mihitsy izy izany. Izay fa tafaharina aho. Oh! Saika tsy tafaharina koa ary aho fa mbola fahampanina kely izany lohako izany marina. Ary fa manina ato anaty camion ary izay e! Ny avo ah! Ny avo! Oay! Mandeha rà anie izany vavany izany e! Sady toa mangamangana izany tarehy. Ry lanitra ô! Izay vao tsaroako marina. Nalain'ireo vazaha an-keriny tokoa moa izay dia noentin'ireo amin'ity camion ity. Ny avo ah! Ny avo ah! Ho fohaza moa ny avo ah! Tahian'Andriamanitra ianao mba ho fohaza re! Ny avo! Kay! Aza hozongozonina be ohatr'izany aho fa marary. Ny avo! Misaotra Jesosy ô! Misaotra anao fa mbola nahatsiaro tena izy. Manao ahoana ny hafa? Nanao ahoana ianao izay? Oay marina, izay vao tadidiko daholo ny zava-niseho rehetra. Aza dia miarina mafy be loatra. Anaty camion ve tsika izany ry Oly? Eny ry Nava, asa ho entin-dreo aiza angaha tsika izao? Andriamanitra ô, loza inona ity e? Rotsy, dia vitan-drotsy ve? Tena tsy maha-peno mihitsy izao trangan-javatra izao marina. Dia ho faty tokoa ve tsika ry Niavo? Niavo! Matahotra aho! Matahotra aho Niavo! Ao izay ry olona e! Avy eto an-tratrako ndry dia fafao ny ranomaso. Azafady akia Oly a! Azafady fa tsy nihaino ny tenin-dry hatramin'ny voalohany aho. Dia inona ary no atao e? Ahoana izay hozy ramose sady sy dokotera amin'izao fanjavonantsika izao? Izao e! Jereo anie izaho ry Oly e! Banjino tsara ny masoko. Tsy manan-kipetra-potsiny amin'izao kosa aho fa tsy maintsy tafavoaka tsika. Izany an! Dia amin'ny fomba ahoana? Andraso aloha za handinika kely fotsiny. Zao an! Jereo aho dia henoy kely nge e! Ie! Mody dondoniko mafy be be dia be ity camion ity an! Ataoko amin'ny tandrifin'ny chauffeur eo mihitsy. Hein? Ary tsy hajanoko mihitsy raha tsy efa midina zareo hijery eto amintsika ato. Tsy maintsy hamoha ny varavaran'ny camion io zareo dia indray aho mitady fikiadivana amindreo. Ka raha hitako hoe malalaka ny lalana dia miteny top aho. Dia raha vao miteny top aho dia avy hatrany dia miridana mitsoaka haingana ndry. Tsy mitoditodika mihitsy fa ny lalan-dry foana zorina. Dia any ndry mitady vonjy haingana. Aza mierikerika mihitsy fa tonga dia mihazakazaka faran'izay tratra ndry. Za kosa hanao izay faraheriko hitazomana an'ireo mba tsy hisy hanenjika an-dry avy ao aoriana. Ary ianao ahoana ka? Ah ary hono ah, raha vao avotra indray amintsika dia tsy maintsy tafavoaka foana isika. Mino aho fa tsy maintsy hahita vonjy ndry satria tsika eto amin'ny arabe. Dia taritinao mankaty zareo hamonjy ahy indray. Ny avo ah! Dia raha sanatria efa matin'ireo amin'izany ianao mandra-pahatongavanay aty ah! Tsia, tsy afaka hamono anah izany ireo ry oly ah! Mbola tsy mahazo mamono zareo matoa tsika mbola tsy maty ohatr'izay. Satria mety mbola ho entiny any amin'ny patron andreo ohatra. Na dia ataoko aza hoe manana basy zareo. Sahy hitefitra eo izany ireo e! Perte be ho an'ireo raha maty par accident eo aho. Arabe koa ity ka misy an'ireny fiara mandalo raha vao manapopoka basy eo zareo. Na dia tsy hovonoin-dreo aza ange ianao fa mety hoe hampijalian-dreo mafy e! Dia miezaha fotsiny ndry mitady vonjy faran'izay haingana fa tsisy vahaolana ankoatr'izay ry Mioly a! Arabe ity lalana andehanantsika ity hoy izaho tamin-dry teo. Vetivety foana ndry dia hahita fiara handehandeha aty. Dia manao auto-stop fotsiny rehefa tafavoaka lavidavitra any. Jesosy ô! Ampio re zahay e! Ioly a! Mandeha ny fotoana. Matokia ndry fa tsy maintsy tafavoaka ato ndry. Dia ianao koa? Eny ho ahy e! Ka ahoana? Vonona amin'izay a? Ary maninona moa raha avy hatrany dia miara-mitsoaka fotsiny tsika e? Fa tsy mijanonjanona izany? Humm! Tsy mety izany ry Ioly a! Tsy maintsy misy iray amintsika mitazona an'ireo eo. Raha samy mitsoaka tsika dia tsy maintsy ho tratran'ireo eo foana. Tsy afaka sady hiaro an-dry aho no hiady amin'ireo amin'izay fotoana izay. Mba meteza moa manaraka ny fandaminana e! Eny ary e! Misaotra Ioly a! Andana amin'izay ary ndry mifindra ary akaikin'ny varavaran'ny camion ary. Mifaina tsara ao ambadik'ireo carton be dia be eo ireo. Fa alohan'ny hisarahantsika ry Navy dia mba hangataka zavatra kely faraparany aminao aho raha toa ka sitrakao a! Sao dia sanatria ka tsy hifankahita intsony tsika? Humm, manàna finoana ry Yoly a! Aza tonga dia be mponina an'izany hoe tsy hifankahita izany intsony tsika. Tsy haiko e! Iza no mahalala na ho tafintohana eny an-dalana eny aho ohatra dia avy hatrany dia maty sur place. Yoly a! Mba henoy aloha ny fangatahako e! Humm, na dia tsy niteny aza ndry fa ny masondry fotsiny dia efa ampy hamantarako an'izany ry Yoly a! Etsy ary orohako mamy dia mamy izany molotry ndry izany. Misaotra ny avo a! Dia izao a! Aza tonga dia negatif foana no mibahana ao an-tsain-dry fa manàna finoana foana. Matokia an'i Jesosy ndry fa tsy hamela antsika hiady irery izany Izy. Eny ary e! Omeo toky ary aho fa hibanjina fandresena foana ndry e! Tsy tiako ho faty androany izany ndry. Ha! Manome toky anao ary aho e! Dia ianao koa manomeza toky ahy. Manome toky aho? Kanefa miankina amin-dry ihany ny fahafahako ry Oly a! Raha tiana tafavoaka aho dia mila matanjan-tsaina ry. Andana amin'izay ary manketsy amin'ny carton be be dia be etsy e! Ao ve? Ie! Zay fa nijanona ilay camion. Ary aleo koa za manatokatona ny varavaran'ny camion ihany. Zay manokatra voalohany eo aloha no kendrena voalohany dia avy eo ny anankiray. Tsy maintsy ataoko izay hidabohan'ireo avy eo. Dia manome topy an'oly avy hatrany aho. Plan findramena izy ity ry Tompo fa dia ankinina aminao ny ambiny a. Enga anie ataonao iray ihany aloha no mamoha an'io camion io. Raha mba iray aloha dia mba moramora ny hiady amin'izay miditra manaraka eo. Ah, zay fa nanomboka namoha varavaran'ny camion zareo. Ary toa mivoha fotsiny ilay varavarana fa tsisy miditra. Ahoana koa ary izany fika izany e? Iny ary fa tanana mamoaka basy ary no mipoitra voalohany. Loza ity fa tena mampiasa basy ry lerony. Tsy atao ankivy rangahy izany fa tsisy miala amin'ny planina efa maty paika izany io a! Basy entina hampihorohoroana fotsiny io fa tsisy sahy manapoaka an'io izany eo. Iny fa nanomboka nipoitra amin'izay ilay vazaha. Manambana basy dia miditra tsimoramora. Oay! Hay koa mbola misy anankiroa be izao miandry ao ivelany ao marina. Ahoana re ity e? Tiako an'iny koa toa mora tazana kely kay fa tsy miafina tsara akory. Marina mafy tsy ho tratra eto ity izy. Andraso. Andraso moa dia atsipy etsy amin'ny sisiny etsy ity vato kely ity dia amin'izay mivily etsy amin'ny sisiny etsy ilay vazaha io fa tsy mandalo eo amin'ny oly. Izay fa lasa nanatona an'ilay vato nilatsaka ary amin'ny sisiny ary izy. Ah, iny koa fa tena tamin'ilay vato kely nilatsaka izy ireo lany andro tao ivelany dia niakatra haingana. Dia inona tokoa re izany no ataoko e? Tsy maintsy ampiharina eto amin'izay rangahy ilay karate nandaniana vola nandritra ny taona maromaro ireny a! Hodakako faran'izay haingana alohan'izy mitsangana. Amin'izay bandenina tsara dia tsy afaka mialona mandritra ny ora vitsy. Ikendreko an'io bandy mitazona basy eo aloha io. Vao voadakako izy mitsamba dia atsipiko any amin'ny lohan'io bandy eo aloha io haingana ity bakoly be ity akaikiko ity. Avy eo tonga dia manome topy an'olona avy hatrany aho. Dia raha vao tafavoaka soamatsara io dia tonga dia hidiko haingana ny varavarana, amin'izay tsy afaka manenjika azy zareo. Izany rehetra izany anefa tsy maintsy atao anaty segondra vitsy monja, raha tsy izany dia tratra aho. Humm, ohatran'ny hoe mora izany ilay izy rehefa tenenina am-bava fotsiny, nefa tsy. Poster an'i Tony Jamanaka olona roa indray nipoaka tamin'ny film iny rangahy no angalana tahaka. Mino aho fa haiko iny. Lasa izao. Stop! Zay fa tafavoaka io ry marina. Ary aleo ty tiako haingana. Zay. Misaotra anao Jesosy ô. Misaotra anao nanolo-tsaina ahy vetivety teo. Anay efatra mitsam amin'izay sisa no hifampitady ato. Aleo miafina ihany dia tsiponina tsirairay eo zareo. Andray, ny avo irery sisa no tavela ao. Dia hiady irery tokoa ao ve izany? Aa, Tompo ô, mino aho fa tsy hamela azy hiady irery ao Ianao. Oay! Kay misy manaraka marina! Tena ilay chauffeur ity mivoaka avy tao devant ity. Nahatazana anah angamba. Maty aho. Aiza? Aiza no hivihy? Ah, aleo andeha atsy anaty ala atsy aloha fa atsy angamba no misy hazo be dia be azo efena. Ah! Ah! Ty eto misy hazo fa aleo aloha miafina ato ambadika an'ity ato aho haka aina kely. Ah! Zay. Nankaiza izy teo? Io, io izy mierikerika be io. Ary izy Rabita? Zay sahady koa izy dia efa tafiditra aty anaty ala. Aa, za kosa aloha tsy hijanona ela eto izany fa tsy maintsy mitady vonjy an'ny hafa farak'izay haingana e. Mahareta kely ny avo a. Ha, aleo marina hiankaso dia findrafindra mandra-pahazoako arabe ery e. Mino aho fa tsy hahatazana akory io vazaha io. Soa ihany fa mifanetinety kely aby ilay hazo. Zay fa tafanankazo aho. Aleo mifindra moramora amin'izay. Zay. Azo manaraka indray. Oay! Loza ity fa tapaka ilay rantsan-kazo nitsako marina. Tena tafalatsaka avy eny ambony aho dia hitan'ilay vazaha marina. Tsy maintsy miarina eto ihany ry olona dia efa mandringa aza fa io efa tany mihazakazaka nankaty io ilay vazaha. Mafy ndry ry olona fa mahery mandeha be izy ah. Nena! Kay avy hatrany dia nitsambikina mafy izy dia nisamborina haingana ny tongotro ila. Aa, aleo azahako dakana foana aloha ny lohany e. Zay fa ny masony io. Ary aleo aloha hihazakazaka haingana. Aiza ihany ity arabe e? Tena ho tratra eto foana aho marina. Maty aho. Efa eo aorianako sahady ilay anona ity. Io, io kosa ilay arabe. Mafimafy ny tongotr'indry ry olona. Ha! Maty an-kibo. Oay! Io fa manatona. Inona ilay no ataoko e? Tena tsy mitsitsy ity olona ity. Kenda! Nena! Kenda! Monjera! Monjera olona! Niako ah! Karaingana io le. Io le. Malaky fa tafiarinao ihany io. Rotsy. Marary hamafy ny lohako sy ny tendako. Io a! Iny aho nandritra fa tafiarina ihany izy. Nangana varaparany ry olona. Ho an'ny hafa. Ie, ho an'ny hafa. Zay, dia akatony haingana ilay varavarana. Alefa saingana ny fiara Rotsy a! Rotsy a! Petaka manakatra ahy izy! Misaotra ery e, misaotra ery e! Ataoko misavilivily ity fiara ity amin'izay izy mitetika any ivelan'ny fiara any. Rotsy a! Raha possible dia io tanan'ilany mitazona ny fiara io kendrena dia amin'izay izy mora miala. Aa! Possible ka! Ny ilany ary efa tsy mitazona fa miezaka manakatra ety amin'ny sisiny be ery. Ka ezao kapohana amin'izay hitsy ny lohan-dry ihany ry olona a! Ho taraiky eto tsika. Ao fa ampiako ndry a! Sady mamily koa aho dia mikapoka. Vonona ndry a! Ee! Isa, roa, telo! Isa mitady hamoaka ny tanan'ila. Andeha amin'izay ity fiara ity averiko mafy be. Rotsy a! Zay! Io mpanenjehy izy! Ay! Tsara! Oay! Rotsy! Manao marche arrière anie ndry izany e! Rotsy a! Kalo ndry e! Andriamanitra. Zay, ary aleo any amin'ny avo haingana. Aiza misy an'i Avo? Toa toa vitan'i Rotsy mihitsy marina no nanitsaka an'ilay vazaha teo. Potsaka hatramin'ny atidohan'ilay vazaha marina. Dah! Io no ah! Aiza hoa ny Avo? Ah! Fa saindry izany ary mankaiza e? Aiza hoa misy an'i Avo? Ao ambadika ao misy lalana mihodina dia misy camion izay mijanona ao. Ao izy. Fa andao aloha tsika hitady vonjy haingana. Iza koa ny olona hamono tena hanampy antsika any e? Efa niantso polisy aho. Fa izany polisy izany anefa afaka adiny iray vao tonga eo raha haingana indrindra. Tsy maintsy miady irery aloha tsika sy ndry mandra-paha. Dia ahoana anefa ny fomba hamonjen'ny polisy antsika e? Angaha efa hitan'ireo hoe aiza misy antsika? Efa nasaiko arahan-dreo ny GPS an'ity fiara ity fa aza matahotra ndry e! Hay ve e? Aiza amin'izay ilay lalana? Eto ve? Oay! Toa, toa tsisy n'inon'inona intsony aho. Nankaiza ilay camion teo? Andriamanitra ô! Ny afo a! Ny afo! Aiza nareo e! Oay! I camion mangamanga lasa mena avaratra iny angamba ary ny afo fa andao ary hanainga ny. Izy indrindra io! Ao miakaraina ndry! Le ety e! Fa nankaiza teto koa ary ilay fiarako menamena teto e? F'inona koa izao mbola iantsoan'i Ferdinand anah e? Tsy te hahita hoe nisampona tany. Allô? Quoi? Mais que s'est-il passé? Hein? Non mais vous n'êtes que des bandes d'imbéciles. Quelles seront vos excuses quand Monsieur Droit arrive? Hein? Manorisory aby tenisany. Njaka a! Edino a! Asaivo mankaty aby ireo vazaha ireo fa ovaina daholo indray ilay plan teo. Votsotra indray hono ilay kala holy e! Ah! Tompo ô! Tena tsy mety mahita tory aho marina. Tsy haiko fa tena tsy mety mahandry an'ilay rahampitso aho ka. Maninona marina moa raha avy dia anontaniako ato amin'ny MP ato ilay dokotera namako vaovao iny e. Sao izy mba mahafantatra ny état mahazo an'i Lalao. Izy iny manko nahita fianarana avy any andafy tany. Ie, izay tokoa rangahy no andeha atao e. En ligne ato foana koa mantsy izy iny mandra-maraina satria manao asa hafa ankoatra ny dokotera. Hum, aleo olana no tonga dia resahana aminy fa taraiky be ka. Ao, zay fa lasa any aminy le message-ko, miandry sisa. Enga anie Jesosy mba hahita vahaolana amin'ity aretina mahazo an'i ity ity namana ity e. Za tena efa very hevitra tanteraka. Izay nataoko rehetra tsisy vokany aminy daholo. Io kosa fa avy dia jereny ilay message sady manoratra izy izany a. Ah, fa inona koa anefa izany sary nalefany izany? Toa flacon kely maintimainty fasiana fanafody. Hum, tsy midika na inona na inona amiko ity fa aleo aloha miandry izay teneniny eo ka. Ohatran'ny mbola manoratra manko izy izany. Izay fa misy message vaovao nalefa manaraka indray ity. Karakteristikan'ny fanafody io amin'ny sary io izany nalefany io a. Ny anarany a, dia ny composition rehetra sy ny asany ary ny firenena nanamboatra azy. Dia ny voka-dratsy mahazo an'ilay olona izay mihinana an'io fanafody io. Oay! Te, tena ilay voka-dratsy nahazo an'i Lalao mihitsy ity. Velona tsara ilay olona ary efa tompon'ny tenany fa tsy mety mifoha. Satria saika paralysie avokoa ny faritra rehetra mahazo amin'ny vatany. Ah! Poizina hono io fanafody io fa tsy fantatra na dia atao analyse ara. Izany hoe fanafody hoentina hamisaviana olona izany ve io? Eny hono, dia misy olona nanapoizina azy ve izany? Dia ho iza anefa? Dia inona no antony? Inona no tanjony amin'izao faharesen'ny lalao izao? Tsy maintsy hoe olona manana relation avy any Mexique anefa ilay olona nanapoizina azy satria any ihany no misy an'io fanafody io. Mba lalina koa izany marina a! Za aloha tsy miala amin'ny Nadra ny eritreritra e! Fantatro tsara raha izay toetrany sy ny fankahalany an'i Lalao. Izy rahateo tsy isalasalana mihitsy hoe manana relation amin'ny vazaha amin'ity hoteliny ity. Fa mba nahazendana ihany aloha ity lahatra nampifanojo an'ity sata sy Nadra afaka 20 taona taty aoriana ity e. Tena boribory marina ny tany a. Hum, toa lozako mieritreritra mandany fotoana eto fotsiny ka. Fa tsy izay sitrana lalao koa no heverina. Dia mbola misy fanafody hafa afaka hanafoana io pozina io ao anatin'ny vatan'ilay olona ve? Misy hono, dia izaho ihany hono dia afaka manamboatra azy. Manamboatra? Oay, io izy fa nandefa lisitra fanafody hafangaroharo. Bess, ho avotra ihany izany lalao marina. Tena misaotra anao Tompo ô. Soa ihany fa manana namana mahafatra-po tokoa za. Tena misaotra an'se rangahy miaiky fahaizan'se a. Zavatra namaky lohana mandritry ny andro maromaro ity toa vitan'se tao anatin'ny indray mipi-maso. Soa ihany fa mbola be dia be tsy mitsy mahalala an'io fanafody io zany fa raha tsy izany angamba afaka manao mpamosavy malemy daholo ze ze metsara-velatsihy rehetra tokony hamoaka didy miafina momba ny fanafody io ny tompon'andraikitra ambony mba tsy hisy vahoaka hahalala an'io afa-tsy ny dokotera. Zay fa misaotra rangaha a! Doubleko ny karaman'se rahampitso fa tena mendrika an'izany tokoa ise. Mazotoa dia tahin'i Jesosy hatrany hatrany. Zay fa aleo amin'izay aloha hitady an'ireto karazana fanafody ireto ao amin'ny labo ao. Totra maheno anaty rano vazabaza be ao amin'ny garazy za zany marina. Ao koa jereko vetivety eo. Iza avy izany olona vazavazana eo izany? Toa olona mbola tsy fahitako taty amin'ny hotely mihitsy ny reto izy. Ah! Maninona tsara anie olo sy ny avo? Andriamanitra ô! Manofy ve izany izany sa maninona e? Ah! Fa iza marina ary Nadra ty e? Hitako moa tsy ao amin'ny chambre-ny ao izy dahy. Ah! Aleo mihitsy aloha ho any amin'ny sata ka. Raha marina daholo ny resaka reko nifanaovan'ireo teo dia dia tena nidirana anganona izany ny ankohonan'i Sata e! Loza ity marina! Ary nankaiza tato amin'ny efitrano koa ary iny e! Toa lalao irery no ato! Dia ho sanatria koa ve ka. Aa! Tsia! Aleo marina aloha jereko any amin'ny efitrano Nadra any izy sao dia natory tany. Mba lavitra koa izany alehan'ireo izany ka! Sao dia tokony hanatona akaikikaiky ihany ary aloha tsika e! Tsy ho hita trace eo mantsy ireo raha mivily tampoka eo. Aa! Normal izao ka! Raha manakaiky loatra indray tsika dia sao araka an'ireo ity fiaran'i Mamy ity. Mino aho manko fa efa niteny tamin'ireo izay Mama hoe tsy hita ny fiarany. Ary eny tokoa, Misy inona? Aoka fa haiko amin'izay ny toerana alehan'ireny. Oay! Tonga dia hanivaka avy hatrany. Amin'izay tsika tonga alohan'ireo any. Fa tena azon-dry atoka ve aloha ilay toerana e? Eny re a! Misy lalana manivaka aty fa tsy tongan'ny camion fotsiny dia tsy maintsy mihodina be zareo. Sao dia tetika mandrika anah aloha ndry rotsy fa sipa mailo ny aty a! Efa vonona tsara mihitsy aho io. Tsy matahotra an-dry velively aho na dia mody ho entin-dry aty amin'ny toeran-kafa aza. Ataovy moa fa ataoko malala ny anarako amin'izay ndry androany. Miandry an-dry tsaratsara mihitsy aho io. Ka raha tsy vendrana aho ko iny fahatany hoe tena hanampy anah ndry io ko. Iza no mahalala na madame Nadra indray no nandefa an-dry aty io dia mody hoe hanampy anah kanefa hamandrika ahy no tena tanjona. Satria nahare hoe votsotra aho dia mitady lalana haminganana anah indray. Raha ny hatezerako no ampoharina, efa nikendakendako avy aty aoriana io tenda kelin-dry io. Fa mila mahita an'i Avo aho aloha vao hamely an-dry amin'izay. Ary aleo aloha mody anontaniana ihany. Hono hoa ry Rotsy, mba te hanontany kely an-dry aho. Inona ny antony hanampian-dry anay tampoka tao indray? Satria tsy tiako ho faty ny Avo. Tiako izy na dia. Aa, aleo tsy hotohizako intsony. Dia izay fotsiny ve no hanampian-dry anay? Fotsiny ve izany hozy ndry? Resaka aina anie izany e! Sa tsy mampaninona an-dry na dia ho faty aza ny Avo? Tia teny ndry raha hoe ny ain'olon-tian-dry ihany no tian-dry havotana. Mba efa nisain-dry ve hoe efa firy izay ny aina nalatsaka ny renin-dry kanefa dia nijerijerendry teny fotsiny? Tsy nisaina akory ndry na dia hoe hiantso polisy ara fa dia niray tsikombakomba taminy. Ha! Mba sahy koa ne ndry izany miteny anah ohatr'izany e! Mbola manararaotra miteny ihany aho aloha dia mbola misy ilaivan-dry anah mandra-pahitana ny avo e! Fantatro fa tsisy hiraharahian-dry anah mihitsy saingy mbola mila namana ndry hanavotana ny avo. Oadray! Io izy fa mangina tsy miteny intsony fa manganohano fotsiny ny masony. Etsy koa izy ry matory ambony fandriana ry. Sata! Mifohaza! Sata! Eh Sata! Odry! Ary tsy mety mifoha koa izato izy marina fa nataon'i Nadra inona tato koa ity? Sa. Hum! Izy aloha tsy hanono toaka mihitsy e. Andraso hoe misy fanafody ato am-paosiko ato mamoa olona tratran'ny drogue. Sao dia nasian'ilay menarana vavy drogue tato ary ny vadin'olona. Dai, vinona koa izany fofona izany. Ah, misaotra an'Andriamanitra fa mba drogue fotsiny aloha nataony anao fa tsy poizina avy hatrany. Maninona? Eh, eh, tonga aloha dia miherena teo haingana aloha fa any an-dalana mifanazava e. Mila miala haingana faran'izay haingana ato aloha tsika. Zany raha mba misy zavatra azoko mihitsiny izay lazainareo marina. Oay, ary kay ve za ty mbola tavela tato amin'ny efitrano Nadra e? An! Andriamanitro ô! Toa izany tany maka aty avokoa zareo marina. Zareo iza? Aa! Araho tsara fotsiny aloha ny teniko aloha ry sata raha tsy te ho faty a! Miverena indray aloha mody matory fa za hiafina ato ambany fandriana ato. Aa! Zay fotsiny aloha e! Fa maninona miafina ao ambany fandriana ao koa ary ty radoko ty e? Dia hoe poziny e, drogue e, raha tsy te voady e, hoy aho hoy e, tsisy azoko mihitsy. Fa ty zata ty ve tsy hay tenenina e? Matoria fa aza lozana mimenomenona ao ambony fandriana ao fotsiny. Oay no ty e! Toa misy olona maromaro tokoa izany tafiditra aty izany. Ary aleo marina aloha mody hatory araka ny tenin'i Radoko fa sao dia olon-dratsy tafiditra izany. Ndraso aloha hiantso an'ilay Ferdinand Ndozy iny indray aloha sao dia mba efa hitain-dry zareo ihany ikala olon-kely. Vous l'avez eu? Le ty e! Mbola tsy hitan-dry zareo ihany izy. Bon, aleo tsy afaka miandry andro intsony ry Edino fa asaivo miandry arabe ny bandy sasany fa sao dia efa mba tody aty kosa ary le kiala amin'iny. Tonga dia hodidino daholo mihitsy ny lalana rehetra a! Hatrany anaty alina fa tsy te hahita hoe ho tonga any amin'ny polisy any iny a! Dia mba araho amin'ny GPS ny fiarako iny fa mino aho hoe rotsy ny naka an'izay. Tsy haiko hoe nandositra aiza iny. Ny ambiny manaraka namaka any amin'ny toerana nametrahan-dry zareo an'i Avo. Avy any vao amboarintsika ny momba an'ity sady ity sy ilay dokotera ao. Aleo aloha zareo hatory mandra-pilamina ny zava-drehetra any. Fa lalao tsy alefa fa hanahy iny a! Zay fa taraiky e! Ndraso aloha haka ny karaman'ireto amin'izay aho. An! Ty re Dino ny volan-dry zareo zarazarao amin'izay ihany a! Dia aleo samy mamonjy ny asany haingana avy eo a! Za tonga dia hidina hiresaka amin'ny patron be. Zata! Zata hoa! Inona ary ity manao sarivongana ity e? Efa lasa namidin-dreo any hono ny avo. Tafatsoaka hono i olo fa tsy hay hoe nankaiza na nankaiza. Tsy fantatra na maty na velona. Paralysé hono Lalao satria voapoizina. Fa taiza foana ary za tamin'izany e? Tsy naharaka na inona na inona mihitsy anie za zany e! An? E e, moramora ihany ry Sata fa sao misy maheno eo a! Fa inona daholo koa ary izao e? Ny ankohonako marina. Mety mino aloha ry Sata fa tsy hahavitana zavatra mihitsy le manao an'izao a! Andao aloha za ampio hitady an'itony fanafody itony dia tsaboina haingana ny vadinao. Avy eo tsika vao mandeha manavotra ny zanakao. Nadra, te, tena tsy nampoiziko marina. O ry Sata, malaky hoa! Tsy te hanavotra Lalao sy Miavo ve ianao ty e? Andao ary e. Io trano hazo kely efa ratsiratsy io ilay toerana. Aleo ajanona eto ambadik'ity vato be ity eto ny fiara dia amin'izay tsy tazana. Ao midina amin'izay e! Ary aleo tsy hanakaiky be an-dry sao mamely tampoka eo ity. Hitan-dry izany fa mbola tsy tonga zareo. Ary andao haingana avy dia hiditra mialoha ao tsika. An? Fa maninona? Amin'izay tonga dia afaka mamaha fatoran'ny avy tsika e! Ho sarotra amintsika ny hiditra ho ankan'ny avy raha ry zareo indray no tafiditra aloha ao. Mba ny hivoahanao sisa avy eo no heverina. Andao amin'izay e! Tsy. Tsisy mpiambina ve ozy ndry ao anatiny ao? Aa! Toerana azondreo antoka hoe tsisy mpahita io dia tsisy handany andro hiambina an'io izany io. Malaky fa tamy ihany zareo. Maimbo anie ato izany e! Sady maloto be! Ah, dia aiza izao ny toerana mba hiafenantsika amin'izao babangoana be izao ry Rotsy a? Tsisy afa-tsy seza io fotsiny anie no ato e! Marina tsy ho raisim-potsiny eto isika raha vao miditra eo ry zareo. Mbola misy efitra iray re ato ambany ato fa areo fotsiny izay alehako e! Dia haingana re fa sao tamy eo ihany zareo. Mitandrema tsara rehefa midina amin'ny tohatra ato fa somary teritery ato a! Zay fa tafidina a! Midina amin'izay ndry! Ka maizina koa ary atoko! Zay ve fa nampiretiko ny jiro! Midina malaika amin'izay e! Oh! Tafidina tamin'ilay tohatra mampafanina iny ihany aho marina! Andriamanitra ô! Toa feno olona be dia be migadra sy mifatotra ato! Iss! Inona ary ity ry Loka? Ampangina haingana nareo fa tratra aty ihany tsika. Ho etsy vetivety aho hitady toerana hiafoana. Aza manahy nareo a! Any aho! Efa efa any an-dalana any ny polisy. Hanao izay vitanay eto ihany izay mandra-paha fa aza mitabataba intsony nareo fa manjary mora fantatra hoe misy olona hafa tafiditra ato. Ioly a! Avia aty amin'izay. Zay a! Rotsy a! Aiza ndry izany e? Ity apetrako ity re ny tanako a! Hay ve e? Dia malaky ndry ve fa zareo izato tamin'izany? Eny tokoa, mikisana kely aloha ndry fa tsy tafiditra tsara aho. Ao! Nahazo place tsara? Zay! Ie! Ok! Dia tsy maintsy manala kiraro tsika avy eo rehefa hamaha ny afo fa maneno be ilay kiraro a! Ok ok, fa sao dia tokony sainina teny ety am-boalohany amin'izay ny fomba hivoahantsika ato rehefa azontsika ny avo e? Vao nahita hevitra mihitsy aho teo nahita an'ireto olona migadra be dia be ireto e! Inona ny hevitra hitan-dry? Zareo no asaina mivoaka mialoha dia rehefa raikitra ny rotakan-dreo dia izay tsika vao mivoaka tsimoramora amin'izay tsisy maharaka. Izany hoe zareo ireo indray izany no atao fitaovana hanafenana antsika? Izay indrindra. Ohatran'ireny le milalao jeu d'échec ireny ihany e! Ny pion madinika aloha no alefa voalohany. Oh rotsy a! Dia raha sanatria mampiasa basy ry zareo mpiambina amin'izany dia ahoana ka? Tsy ho tapitra matimaty avokoa ve zareo e? Aza mba tia tena ohatran'izany ho'a ndry fa mba tsinjovy ihany ny ain'ny hafa e! Ka mahita solution hafa ankoatran'izay ary ve ndry e? Aa! Aleoko lavitra aza miandry polisy eto ry rotsy toy izay hanao sorona ny hafa. Polisy tsy fantatra hoe oviana vao tonga? Amin'ny efatra maraina eo ange raha ela indrindra no tamy eo ilay patron be antsoina hoe Monsieur Droit Razaiaka ny avy eo e! An! Izaho efa amin'ny telo latsaka. Aa! Tsisy adin-kevitra intsony izany fa mangina amin'izay e! Efa izany mijanona ao an-tokotany izany ilay camion. Andriamanitra ô! Mifona amin'ny zavatra rehetra tsy mety ataonay. Mamindrà fo aminay re e! Manetre feno ny adinay Ianao. Dia raha sitrakao dia enga anie izahay ireo mba ho tafavoaka soamatsara daholo. Aza avela hisy ho fatin'ny bala koa. Amen. Hotelin'i Dadabe. Tantara soratan'i Andriamampionona Harena Sarobidy.